Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. Tanoura Chan, Atona Chan le JT, Merakam le Gent. Nsafi de Malagas Vodouen, Soklin, Merakam le JT. Soklin, Nsafidk. Tanoji Reality, la qualité à petit prix. Yedro Fanaka Manarapin, Tassiam Nidem Yavak, Aom Nitan dans Si Reality, Merakam le JT. Soyez beautiful dans le JT. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange, dans le JT. Telma, Safidk numéro 1 à Malagas, Manoul Tawanaou. Mesdames et messieurs, je suis Anthony Logité. Je suis au Faval. Je suis au Nadzuna. Je suis au Niloaté. Je suis au Nandran. En coaching, nous avons une moteur de mission qui nous a fait un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Entre mici și atunci ni logite, iar cu Anjuan și nifizul unu va vorbi la tona vei va vi irai. Ai zis la si vechi ni fan la nu s-a dnit, n-a dici ni jufulan, vu că cine fi fan era seran, tam na ula irai tam nela la ni tam azucea Facebook. În eu natam ni flu în Pirene, n-a razun arma piana, ir cu sa teniam ni la papanza cana, teniam vlu Anjuan Marain, ni sultena ni ta irmbula, irai san Pirene, n-a izai namita ira ca te tom țichi. Voni politica lante o nivu ni anten miram pirenena Anjuan Kiusa ni lalan ni fifa muvuza na nasi pansin. Vula na zuna ire vula ni ten malagas, mi umpanam ni aiten malagas in jinja ni zana pandarana uyanau wan ni Anjuan. Tzik tzik ya chanu etna ya rabana tzik ya recha tunga su inja ich hato natsun niftona nifan palalambavo. Kotliban era cam tica, va natani tapani farua, tapani voluani, era cam nitsura în gianzaca, are un suțica nitsonia în generina Ianco. Manon Sonia? Deja până la mi-a dat de mirabă, tica, manare ca ni lujite, am nitita ca riva iti. În niaca ce ni vid ni la sanți? Rața ivnat cu de nifa fitu ni vule na mela sa teo nu niaka cea ni vitzul kete tom tzikar de niaka cea njai muizani uma li zanu efa fitu ni vule na dzun na itana fekara na sumaji ambun buni iani ran fana zavani pa eto e kare na ireize sa di flua ni krem na ni cercle de reflexion des economistes de Madagascar de ni ftun buni filan ni sul ke om ni tsena ire sa pirenen in jinja wa ni rio firenen amaro nem ni nfarci azi intua ni shin nu isa ni mtar keize ei fiecare nizei eu ian kiu, ni fie nani fam care ni Nigeria, izei isa ni firene na voaluan pa mukacha sulke ti am ni farcha Afrik. Ora zica to natni ti fana dia din, eu msaj ni kasambula mana ni tiar ni andin din makas ki zei we, antu natunga ni fiecare ni fit sulke om ni tsena ira sa pirenen, izei ni sia kun tetom tsikia ian kiu. Betsaka loatra ni tinady na ny demande raha oazina amin'ny tolotra misy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ka izay no mahatonga ny fiakaran'ny vidisolika amin'izao fotoana io. Mahatratra raika amin'ny 50 faingo raika amin'ny 20 dolara amerikana mantsy amin'izao fotoana izao ny barilan'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Nisy fiatraikany avy hatrany tamin'ny vidisolika teto Madagasikara moa izany satria raha 5,783 ny litatry ny lasantsy teo aloha de lasa 8,503 ny gazoala kosa raha 20,700 dia tafakatra 8,700. Ho an'ny solika efa andrehitra kosa indray raha 5,700 dia lasa 8,700 ankehitriny. Raha ny fanazavana ity paitoekarena iray ity dia niena be ny famokaran'ny Nigeria solika izay isan'ny firenena voalohany mpamokatra solika aty Afrika. Ankilany anefa ny tombo ny filany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ka izay no isan'ny tarika io fiakaran'io.
Miakatra be zany ny filana sinina sy ny any firenena aziatika rehetra ny solika amin'izao fotoana izao dia mitady solika betsaka izy dia ny lalàna nytolotra sentina dia mifehan'izay dia miakatra ny vidiny. Faharoa manaraka an'izay, ny Nigeria dia manana olana amin'ny famokarana petrôla amin'izao fotoana izao, tsy fomari ny ato ny famokarana petrôla anytany Nigeria, zany hoe midina ihany koa zany ny tolotra ntinady miakatra dia miakatra be le izay zavatra izay. Io zany dia ny mpandrara dia mampihana foana ny resaka raisiny satria efa fantatsika fa tena efa mampiatra ny vérité de prix amin'ny tsika eto Madagasikara ka mitsinto sady izy ary manaraka ny vaovao ara-toekarena eran-tany izay milaza fa tsy mijanona eo ny fiakarana io. Raha ny fanazavana ity paitoekarena ity hatrany dia ina mbola hiakatra ary mety hananika ny $70 any hoany barilan'ny solika afaka iray volana no io zava-misy manoloana ny tolotra sy ny tinady amin'izao fotoana io. Tsara moa izany ny manamarika fa raha ny fanazavan'ilay paitoekarena teo hatrany dia ny vidisolika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena no mame na ihany koa mametra ny vidisolika eto amintsika moa izany izay mahatonga an'izay fiakarana izay fa ny OMH na ny Office Malgache des Hydrocarbures kosa no mame izay vidisolika izay ho an'ireo kompanie solika misy eto amintsika. Anatin'izay fiakaran'ny vidisolika izay dia betsaka no mitady hevitra amin'ny fitsitsiana ny lasantsy. Marina tokoa izay rija raha ho an'ireo mpamily taxi be manokana dia ny mamono motera rehefa sendra ny fitohanana toy izay ihany koa ny an'ireo mpamily fiarakaretsaka. Saika iraisan'izy ireo avokoa moa izany saingy somary miavaka ihany koa nefa ity fomba iray izay entina amintsika ato anatiny ity fanadiadiana ity satria dia mampiasa fitaovana iray izay mandeha amin'ny rano ity iray mpianakaviana ity izay isan'ny ambarany fa manampibetsaka amin'ny fitsitsiana solika ny fitaovana iray mandeha amin'ny rano izay nomariny mazava tsara fa tsy manimba motera velively ary anisan'ny miaro ihany koa ny tontolo iainana ho arahantsika indrary ny makasika izay ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Samy manana ny paika sy ny fomba enti miady mba hitsitsiana solika avokoa amin'izao fotoana izao ireo mpampiasa fiara rehetra manoloana izay fiakarana niseho tato ato izay. Raha ho an'ny Filibert manokana, mpamily taxi be ao amin'ny zotra Kofiamo, mampifandraina Ambatondravavy sy Anosy dia ny mamono motera rehefa sendra ny fitohanana ny famovozana iny no tena mahazatra azy izay saika iraisan'ireo mpamily taxi be rehetra rahateo. Rehefa eo amin'ny ambotaiasa izany dia somary mamono motera kely, mamono motera. Izay izany ny fomba hitsitsiako gazoaly. Ankoatra an'izay indraindray rehefa mahazo lalana malalaka ihany koa dia mba afaka manao poamory kely ohatra an'izay. Hitany be zay hitany izay ka tena hitany tsara mihitsy ilay izy. Tena hitan'le koritra amin'ilay solika mihitsy izany ilay zay ataoko. Ny an'ity mpamily fiarakaretsaka ity kosa indray dia ny mandeha tsy mitondra olona no fadiny satria miteraka fatiantoka. Izany hoe rehefa avy mametraka olona iray amin'ny toerana iray izy dia tsy mialy eo raha tsy mitondra mpandeha hafa. Ohatra ny anahy manokana tena izaho tena rehefa fidinana tena mamono motera mihitsy satria le prix an'ilay olona izany a tsy raha elana esansa dia kely sisa tombaritra. Ny zavatra miasa amin'ny tômôbila moa amin'izao mpatanty tena lafo. Ny mombana tômôbila izany tena miakatra foana koa e, dia tena tsy mahaleo ny sarantsony izany amin'izao vidiny. Fomba hafakely tsy tahaka ireo voalaza teo ireo kosa ny an'ity iray mpianakaviana ity. Mampiasa ity fitaovana iray antsoina hoe générateur HHO ity mantsy izy. Fitaovana izay noforoniny izay mamadika ny rano hoentina mankany amin'ny motera izay manampibetsaka amin'ny fitsitsiana solika hatrany amin'ny 50%. Fitaovana ity mamadika ny rano ho fanampina solika. Izany hoe ny rano izay arotsaka ao anatin'ity fitaovana ity dia mivadika gazy, mivadika entina mirehitra izay manampy ny solika izay ampiasan'ny fitaovana moto, ny groupe électrogène, ny fiarakodia. Dia io gazy io manampy azy eo dia ahafahana mitsitsy solika manomboka hatrany amin'ny 30% ka hatrany amin'ny 50%. Tsy manimba fiarakodia io, tsy manimba motera ary manainy koa miaro ny tontolo iainana satria miena ny gazy karbonika vokarin'ny motera. Atreto dia tsy mbola misy akon'ny firy amin'ny vidim-pianana eto toerana loatra izay fiakarany indroa miataona izay tato anatin'ny iray volana. Na izany aza, samy niaiky ny fahasamihafana nisy teo aloha sy ny amin'izao avokoa na ireo mpamily taxi be na mpamily fiarakaretsaka na olontsotra.
Sotra anao sao ny anytondra izay fanandidiana mahakasika manokana ny solika izay a vaovao maro samihafa ihany koa miandrantsika orin' ilay dokam-barotra reto. Mitoy hatrany fanarahanao ny LGT a hijery ireo vaovao maro samihafa isika somary tranga iray mampalahelo no anomboantsika azy. Tranga izay mahakasika indrindra ny fampiasana ny tambazotra tserasera sy ny tambazotra mpifandraisana samihafa izay mirobirobo amin'izao fotoana izao. Vehivavy iray, vehivavy malagasy no nosafidian'ny UNICEF atao ohatra tamin'ny hetsika miantso ny rehetra hitandrina ho amin'ny fampiasana ny tambazotra internet. Mijoro vavolombelona tamin'ny tranga nahazo azy ireny izay sady voaolana no voahidy nandritra ny roa volana. Namana izay efa niresaka taminy teo amin'ity tambazotra ity nandritra ny volana maromaro nefa ity lehilahy ity mialoha izao fihaonan'izy roa izao ary dia ny farana tamin'izay efa nidinasa tao anatin'ny trano iray nandritra ny roa volana. Andeha hojerentsika ny sombiny resadresaka izay nataony tamin'ny gazety anglisy Mail Online mitatitra nyity tranga ity. 310 mahery namako anaty Facebook. Manodidina 100 mahery eo ilay tsy fantatro anaty Facebook. Tiako hoe ho bebetsaka fotsiny izany ny amiako anaty Facebook dia izay fotsiny. Izay n'acceptiko an'zareo. Tsy nampoziko mihitsy hoe ilay olona nresaka natao anaty Facebook nandritra ny sy moi mahavita nanana ohatra nrendretrarehetra reny. Najano tao an-trano za deux mois dia tsy navelany nivoaka mihitsy ny fiolemin'ny mibetsaka izany nandritra n'izay deux mois izay. Tamin'izaho vao vonjy dia nandeha tany amin'ny polisy izay dia nitandraina ny iraka anay hoe mandehanana amin'ny centre vonjy indraiky eto amin'ny UNICEF dia fahasazo no afaka manoro anareo hevitra bebe kokoa. Ty centre ty nanome toro hevitra be dia be anay, nanambonimbony moral anay kokoa. Ny dokotera ihany koa no jereo ny fahasalamako tato amin'ny centre ty. Ie, efa azafady tsara za amin'izao. Efa mianatra ny ampianarana za amin'izao. Ie, nanena hoe ahoana ny fomba. Tsy mahafantatra ny ray aman-dreniko hoe miresaka amin'olona tsy fantatro zany. Tsy mieritreritra ny zavatra amin'izao taminatso. Ie, afaka nandresy tampianako tsy mandeha zavatra tsara. Iny moa izany araka ny efa nolazaina teo dia sombiny ao anatin'ny antso ataon'ny UNICEF maneran-tany izy iny a amin'ny fitandremana eo amin'ny internet ary dia izay no mahatonga ny dikateny teny anglisy araka ny hitantsika teo. Fa ny teto an-toerana ihany mankasika ny raharaham-pitsarana dia noafahan'ny fitsarana ICON Rivolala taorian'ny fampiakaran'ny ilay raharaha navoatonina azy ho tompon'antoka tamin'ny ambalavelona tao Miandry Vazo tamin'ny fiandohany taona teo. Raha tsy ahivina dia voasazy an-tranomaizina roa ambin'ny folo taona ICON Rivolala tamin'izay fotoana izay saingy izao a nampiakatra ny raharaha izao. Raha fombavao afatanteraka kosa eo amin'ny ara-toekarena ny aona tamin'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina hery teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavoloha io maraina io nisy olo-tena nitahirim-bola iraisam-pirenena izay namita hiraka teto amintsika. Totosa araka izany ny fifanarahana teo amin'ny fitondram-panjakana malagasy sy nitahirim-bola iraisam-pirenena ny amin'ny fanatsarana ny fitantanan-draharaham-panjakana mba ahazoana fanampiana na ny antsoina hoe FEC facilité élargie de crédit ho arantsika ny andindininy mahakasika izay ato anatin'ity fanadiadiana ity. Tentina folo sy telonjato tapitrisa dolara ny fanampiana andrasana raha toa ka mahafehy ny fepetra takian'ny FMI Madagasikara amin'ny fisitrahana ilay fonds de crédit élargi. Araka ny tatitra nataon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena hatrany dia nahitana fiatsarana ny fomba fitantanana teto ny firenena. Masotsivana nahitana izany ny tetikasa niarahana ny asa tamin'izy ireo ny volana septambra 5/2 ka hatramin'ny martsa 6/2 teo. Fepetra napetraky ny FMI amin'ny famoahana ny fanampiana ny hanehoan'ny fanjakana ny fahaiza mitantana hatramin'ny faran'ny volana jolay ho avy izao. Raha mafeny ny fepetra rehetra ny firenena malagasy ary mahatratra ara-potoana ny fanangonam-bola hafa dia hodinihin'ny filankevi-pitantanana ny amin'ny faran'ny volana jolay izao ny fangatahana famatsiam-bola amin'ny alalan'ny fonds élargi de crédit.
Raha ny tombana nataon'izy ireo dia tokony hahitana fiakarana efatra isanjato ny tany arikarena fobe amin'n'ity taona ity. Arak'izany, aorian'izao fanarahana izao dia mahazo mahatokony vahoaka malagasy fa hahita fiatsarana eo amin'ny fitantanana ny raham-panjakana amin'ny fomba fiasa eny amin'ireo birao-panjakana. Ary zany moa matoa tanteraka dia satria misy programa fototra matotra izay napetraka ary heverina fa hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ho fampandrosoana ny ara-toekarena sy ny ara-tsosialy ny vahoaka malagasy. Endriky ny fampitokisana eo amin'ny mpamatsivolo zany sy i Madagasikara. Ary ny fahavitana izao fanarahana izao dia amova varavarana lehibe eo amin'ny ifandraisantsika amin'ireo mpamatsivola hafa ary atongavana indrindraindrindra ireo mpamatsy vola tsy miankina sy ireo mpampiasa vola tsy miankina eto Madagasikara. Tsikaritra ihany koa i Andriamatoa Marshalmely sy ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana malagasy ny amin'ny ady amin'ny kolikoly. Ny kolikoly izay anisany mitarika ny fiemorana eo amin'ny resaka fampandrosoana. Tombony lehibe ho antsika ny fahavitan'izao fanarahan'izao ny filoham-pirenena. Tsy ho ela ihany koa raha ny nambarany dia ho hita taratra eny amin'ny andavanandrom-piainan'ny malagasy ny fiantraikan'izany. Maneho ny fahavonoana ny rahateo ny firenena malagasy ary dia mijery akaiky ny fandinihana faran'izay aingana lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana nasiam-panantsiana tamin'ny taona 1948. Manao fanambiny tsy hanekeny intsony ny fanomezana tsena tsy amin'ny alalan'ny tolobidy eo amin'ireo orinasam-panjakana indrindra ny jirama ohatra. Eo ihany koa ny fampanaran-dalàna tanteraka ny tolombarotra rehetra eo anivo ny raharaham-panjakana. Fa lany rehefa avy nasiana fanitsiana teny amin'ny antenimiera-pirenena androany ny volavolan-dalàna mahakasika ny fe ny fifamovozana. Isany ny vohitra tao anatin'izay fanitsiana izay ny fangatahan'ireo solombavam-bahoaka ny amerenana ny fivezivezen'ireo fiara izay manana ny familiana amin'ny ankavanana na ny volant à droite. Ankoatra ireo dia teboka maromaro samihafa ihany koa no voaresaka teo amin'izay lafi ny fifamovozana izay. Raha ntsika ny andindiny entiny irindra tahiry sy misy razavinjatovo. Naroso tamin'ny maraina ny fivoriana azon-drehetra natrehina nandaniana ny volavolan-dalàna feno fifamovozana raha tokony ho nitanterahany ho tolakandro izany. Lanina sipanetsiana nandritra izay ny volavolan-dalàna feno fifamovozana eto Madagasikara. Nisongadina tamin'ireo ny fangatahan'ireo solombavam-bahoaka ny amerenana ny fandinihana ny mikasika ireo fiaramanina familiana ankavanana izay ratsivina dia efa norarana teto amintsika. Marina fa mbola tsy nanao tsisy aksidan eto ny fiarakavanana teto ny fiarakavia foana no nitondra fa soa dia rehefa misy aksidan ateraka ireo zany vao taitra indray ntsika hoe fanalino ndray ny fiara reny satria sarotra be le mitondra kavanana ka andeha anao dépassement aty amin'ny akavia zany ianao amin'ny lalantsika zany tsy mety mihitsy la izy a dia eo zany mbola nisy teboka anankiray. Mizara ny hevitra ny depute nangataka ny iverenany fa nisy koa depute nyteny hoe so de misy fijerena manokana tokony atao dia inona le marimaritra iraisana zany ny depute zany ny teny hoe tokony ho averina ihany le fiara satria efa tonga eto amin'ny tanintsika le izy ho averina conduite à gauche hoe le conduite à droite a inona no anaovana an'le fiara zany a zay ny fangatahana ady hevitra nysokatra mihitsy zany le izy tompontsoa no nijerena teto a dia zay no natonga an'le izy hoe iverina any ministera dia ho dinihana ny anaovana azy. Voaresaka nandritra ity fivoriana ity ihany koa ny famerenana ny fampiaran'ireo lalàna velona rehetra mifehy ny fifamovozana eto amintsika. Ankoatra io ny tokony amoahana ireo fiaranjanona 5 taona mahery ao amin'ny seranan-tsambo sy ny hijerena isanisany ny mikasika ireo fiara ireo. Teo ihany koa nefa ny fijerena ny fanamafisana ny contrôle exécutif izay anaran'ireo polisy izandary maso akaiky ireo mpamily sy mpitatitra mba anenana ny lozam-pifamovozana. Ary faran'ny fijerena ny fivezivezen'ireo moto latsaky ny 50cc entin'ireo zaza tsy ampy taona sy ny tokony hamadiana miteny gasy ny lalàna feno fifamovozana mba ho azony rehetra. Mankasika izay lalàna izay hatrany eo amin'ny lafiny hafa indray kosa. Ny tsy fampian'ireo mpahay mpandrefitany hatramin'izay no antony nandraisana an'ireo mpahay mpandrefitany tsy miankina izay matetika tsy mahavita fianarana akory ka miteraka ny agabraraka eo amin'izay lafin'ny asa fandrefesan-tany izay. Nitsimbadika nefa ny rasa ankehitriny ka zary bodoin'ireo mpahay mpandrefitany tsy miankina ny asa ary feran'izy ireo tsy asa mihitsy ireo mpiasa mpanjakana. Ankoatra ireo dia lafo ihany koa ny saran'ny asa ka mahatonga ireo solombavam-bahoaka amolavola lalàna
dalana ifeni fanje fesatany tol dalana izay andalotsy hoela eo anivon'ny antenne miram-pirenena manazava misimisy kokoa ny makasika izay andralana andriamasy eo amin'ny sarin'ny anjarakotonorainy tavakatra telo hetsy ariary ka hatramin'ny 30 tapitrisa ariary ny sandafakanana ireo manampahaizana mpandrefitany tsy miankina manao ny asa mampandrefitany azy ireo raha tokony ho tsy ao andoavam-bola izany raha makan'ireo mpandrefitany mpiasa mpanjakana na farafaratsina mandosa ran-dalana ihany etsankilany dia lavin'ireo solomavim-bahoaka ihany koa ny hamadiana ny asa na fandrefesan-tany ho tsy miankina ka nahatonga azy ireo hamolavola tolo-dalàna anafoana sianitsy ilay lalàna laharana 12:5 tsipika aotraotra 5 tamin'iray aogostra 12:5 nananganana ny olafitry ny mpahaympandrefitany eto Madagasikara gapendrindra zany aka etsakiaky satria ny fre na ny sakan-dalana sy ny andaminy tiangoany no atao fa raha ohatra moa manambola ny fanjakana dia tokony maimaim-poana tolo ireo rehetrarehetra ireo tsisy koa ny filazanga manao double emploi ny mpiasam-panjakana diso mihitsy zany ny asany ihany no ataony fa raha ohatra izy manao geometrie expert libre na privé dia miala dikan'izay zany fanjakana iny zany manao ny asam-panjakana amin'izao fotoana izao raha lanity lalanity ary ty ho lanity vao mainka no mehivana ny fisiana kolokolo eo anivon'ny asany fananan-tany izany na dia efa nitapaha ny fitondram-panjakana tarỳ amin'ny filoham-pirenena Erajaona Mampianina azy ny tsy andoavam-bola ho an'ny fandovana sy ny fanafoanana ny ampahany betsaka tamin'ireo hetitra manodidina fikarakarana ireo totantaratasy ho an'ny fananan-tany fa raha niona tamin'ny talia amin'ny tsampandraran'ny fandrefesan-tany a tsy ny lehiben'ny syndika ny ingenieuran'ny topographika eto Madagasikara tao amin'ny topographika dpdp mihitsy fitarana natongao satria ndraindray le dossier reny reny atao mprivé reny ndraka ao mifanjakana ihany ny afakany karaha tsana ty vavana dilelaka zao ianao zao maka geometre libre expert privé dia lasany dossier anao tsana ty maty tampoka izy nanitrany aky tsy hitanao akoky ankoatra ny tsy fandoavam-bola dia tombony lehibe amin'ny fanomezana ho an'ireo mpahay mpandrefitany mpiasam-panjakana ny asa fandrefesan-tany fa tsy ho an'ireo tsy miankina ny fitoeran'ny mpiasam-panjakana sy mpiroam-panjakana foana sy andraisan'ireo tena manam-pahaizana ny asany fa tsy ampanaovina an'ireo mpiasany efa nivo ny filan-kevitry minisitra amin'izao fotoana ity tolo-dalàna avy amin'ny solombavam-bahoaka ity arodinian'ny filan-kevitry minisitra melohany amerenana azy eny amin'ny fivoriam-bena antemeram-pirenena izay misy amin'izao fotoana eo amin'ny lafiny fampianarana indray kosa ny fahalaviran'ny sekoly no isan'ny mahatonga ny ankabeazan'ny ankizy miala andaharana raha ny antontanisa farany avy amin'ny ministera dia efatra tapitrisa amin'ny zaza malagasy no mavita hatramin'ny farany ambaratonga fototra manerana nosy ny iray tapitrisa amin'ireo ihany no tody eny anivon'ny CEG ary zara fa ny telo hetsy no tonga eny anivon'ny lise ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana eny amin'ny tontolo ambanivohitra ary ho fampioarana ny seham-pamokaran'ireo fianakaviana ao amin'ny fokontany nampazony mahajanga faharoa dia atsangana any an-toerana ny fitoeram-panofanana ho an'ny rehetra na ny centre de formation de masse izany dia vokatry ny fiaramiasa teo ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny association vivre et grandir a madagasikara io maraina mo fononana tanterana ny fifanaovantsony ho fifanaraham-piaramiasa teo amin'ny rotonta ho arantsika ny fanampanazavana entin'ny ministry ny fanabeazam-pirenena ankehitriny zany a amin'ny alalan'ny tetikasa salamitony a dia mivelatra ary mahazo faka ilay a fampiofanana eny ambanivohitra zay a miatra sady a eny amireny a tontolo ny fotony ireny fa tsy hoe manao programme ngeda be a dia miparetaka fa tena le formation de masse zany a any amin'ny tontolo ny fotony izany hoe tsy ho ary ny ankizy rehetra no ary ho tonga any amin'ny fianarana any ambony ambaratonga ambony kanefa kosa manjary tsisy vidiny amin'ny olona ny mianatra raha tsy fantany akoatra ny mamaky teny sy manoratra inona ny mbazavatra raha toviny io zany asa la direction la formation de masse a ary ny fiaramiasa amin'ny VGM masala amin'izao a dia afahana mametraka somantsara an'ilay vina hoe ny sekoly ny vahaolana inona ntsika miampita amin'ny vaovao any ivelany any Turkia any Turkia mahakasika ny asa fampiroroana dia olona telo indray no namony any androany vokatry ny trangana asa fampiroroana fiara iray nahitana bomba no nipoaka nanoloana ny brafoiben'ny polisy tany antoerana ny iray tamin'ireo olona telo namony any moa dia mpitandron'ny filaminana ho arantsika ny andinidiny mahakasika izay atao anatin'ny fanajiadiana
To efa lasa tafiditra anatin'ny andavanandro niponina ho Turkia mihitsy ankehitriny ireo trangana asa fampiroroana amozana ain'olona maro. Androany maraina indray mantsy dia fiara iray nahitana bomba no nipoaka nalohana ny fobetoeran'ny polisy tao an-tanànan'ny Midiat atsimo antsinanan'ny Turkia izay isan'ireo faritra anjakan'ny Kurda ao an-toerana. Vokany olona telo no namony ainy ary mpitandro ny filaminana ny iray tamin'ireo. Olona manodidina ny 30 isa-kosa no naratra mafy. Mafy dia mafy ny fipoahana ka nahavita nanimba tanteraka mihitsy ilay trano be ahitana rihana miisa 5 izay nitoerany Brownie Police tao an-toerana. Potika tanteraka toy izany ihany koa ireo trano lehibe rehetra nifanolobodirindrina taminy. Ireo mpioko na Rebelle Kurda no notondroy ny Premier Ministra Turka ho tompon'antoka tamin'izao trangana asa fampiroroana izao. Ny antoko travailleur ny Kurdistan raha ny marimarina kokoa, indrindra moa fa tao aorian'ny tsy fahombiazana ireo fifanarahana ao amin'ny isin'ny fandriam-pahalemana heritaona lasa izay, dia tsy mitsaha mitombo isa ireo ady mitranga amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Turkia. Rehefa avy any Turkia isika dia andeha indray ho any Rosia sy any Moscou satria dia nisy ny fihaonana teo amin'ny filoha Rosiana Vladimir Putin sy ny Premier Ministra Israeliana Benjamin Netanyahu. Ny akon'izay fihaonana teo amin'ny olom-panjakana roa tonta izay no entina amintsika ato anatin'ny fanadihadiana manaraka. Fanitelona izao no mitsidika ny Moscou ny Premier Ministra Israeliana Benjamin Netanyahu hatramin'ny volana septambra tamin'ny taondasa. Ny ona mihitsy tamin'ny filoha Rosiana Vladimir Putin ny tena nomaly. Matondresaka ny fantohan'ny fihaonana teo amin'ny olom-panjakana roa tonta ny mikasika ny fitadiavam-bahaolana ho an'ny Syria sy ny mahazava-dehibe ny fifandraisana bilateraly. Zava-dehibe ho anay ny fifandraisana amin'ny Israel tsy amin'ny isan'ireo mpisehatra lehibe azy ao Proche Orient fotsiny ihany akory fa indrindra ihany koa noho ny fifandraisan'ny firenena roa tonta eo amin'ny ara-tantara hoy ny filoha Rosiana Vladimir Putin. Maro ireo teboka lehibe tokony ifampiresahana eo amin'izay fifandraisan'ny Rosia sy Israel izay toy ny lafiny ara-barotra, ny sehatry ny fambolena sy ny sisa. Maro ireo fanamby itovizan'ny firenena roa tonta ho kosa ny Premier Ministra Israeliana Benjamin Netanyahu. Ny lafiny sosialy aloha no tena nifanarahan'ny olom-panjakana roa tonta nandritra izay fihaonan'izy ireo izay toy ny fandraisana an-tanana ny mikasika ny fisotrondronoana ireo be antitra rosiana monina ao Israela ohatra. Tsy ahivina moa fa 5 taona amin'ny ity taona ity izao no niverenan'ny fifandraisana ara-diplomatika teo amin'ny Rosia sy Israel. Ireny ihany koa no manakatina ireo matom-baovao izay nisongadina ho an'ny androany rehefa avy eo mitoyhatrany ireo JT ao anatin'ny tapany faharoa hitondrana amintsika ireo zanam-pandaharana maro samihafa. Rijatahina sy Gotliba no hiaraka aminao, ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Le JT amin'izao tapany faharoa izao ary dia toy ny mazatra manana vahiny ihany sika ho an'ny androany Gotliba no miaraka amiketo, manao any ianao? Mirabantsika rehetra mpijery ary fantatra moa fa androany zany ny fandevenana ny onki dia mba mitondra ny endrika hoentina mahatsiaro a sady mirary soa antsika rehetrarehetra satria olon'ny fiarahamonina sy olon'ny zavakanto izy ary ny rehetra isaky ny misy mandao tahaka an'izao moa ny mpanakanto dia mieritreritra foana hoe ny tsara foana no tena lasa loha fa anjara sy lahatra moa zany dia mba ho fanomezam-boninahitra sy fiderana ny zava-bitany zany lehilahy zany dia onki zany satria efa be dia be ny fantatry ny rehetrarehetra fantatra izy tao anatin-tarika ny ainga fa be dia be ny zavatra hafa nataony tany aloha. Eritreretinao raha izaho zao ohatra tamin'ny neninay mbola tanora no efa nyresaka omji tamin'ny zavatra ny soratany nampiasaina tany amin'ny fampianarana sy ny asa sorany ny raina izay tsy haiko moa tany aloha mety mbola tsy tarika ny ainga izy fa mety efa hoe omji izy dia efa nihira na tamin'ny seminarista dia nisy hirana ohatran'izany. Ny fahalalana azy zany raha ohatra ka ny taonany dia efa tena be dehibe ny zavatra vitany tao anatin'nyity no nale nampindraman'andriamanitra azy atsika teto. Alohany teny idirantsika ela nydala kokoa amin'izay fanomezam-boninahitra a masy lavitra mivadika. Tsy misolo tena an'izay tsy afaka nankany akory fa hoe mba anisan'ny
fandraisana anjara fanomezam-boninahitra ary fahatsiarovana zay tsy ho voafafa mihitsy moa satria raha nisy ny tena naina morona ny lalao ny teny a amin'ny mampoety azy aloha voalohany dia rehefa avy eo namadika an'ireny ireny ho tena lefina hitsatoka any am-pon'ny olona mihitsy mandrasarasa ny maivana sy ny mavesatra ao anatin'ny fitiavana zay tsy ho voatery ny fitiavana lehilahy sy ny vehivavy ihany fa ny resaka fitiavana na fitiavatandrazana fitiavana ny fianakaviana ny fiainana ny olona rehetra ao amin'ny sokajotaona zay andalovany manomboka any amin'ny tarika ny ainga mbola tanora amin'ny resaka ny tanora latsa-pitiavana hatrany amin'ny antitra mandalo eo amin'ny fitiavana zay mifandraika amin'ny fiarahamonina sy ny tokantrano mandeha hatrany am-piangonana dia ainy ny lalao an'izay dia ny maso lavitra mivadika ao ataoko eto a misy hira anankiroa zay efa fantatry ny olona dia ho vakiko tahaka an'ireny hoe miantsa tononkalo ireny amin'izao ampahany voalohany izao dia rehefa any amin'ny farany indray kosa misy poezia anankiray ty a zay tsy no iraina fa nomeny ho afatra teny hoeny ilay izy a dia nindramiko teny hoeny ilay izy dia ho vakitsika rehefa nyfaraparana ihany fa ny ankoatran'izay moa ny fiainana zany dia izay ny tanjaka teo amin'ny tarika ny ainga taorianany fitrangany loza tamin'ny alahady a dia filamatra ihany satria mitohy ny fampisehoana ary tsy maintsy mitsangaka ary na mafy dia mafy ary amin'izy miralay afy sy izy menakavy sy mitarika ny zavatra mitranga dia mino fa hery lehibe ho azy ny fitiavan'ny olona sy ny fanotroanan'ny olona azy hoentiny manoy ny lalana fa dia ho vakiako reto tia ny hoe ankiniko aitsikity miezaka mity ny ho tokapo hatrany nefa toverdi tsy mba nahita ny mamy miezaka aho ny kiry anjoy azy hatrany finy lalako iny iny lasa tomany fa fitiavana iny ranomasoko iny fitiavana ireny rehetrarehetra ireny fitiavana iny ny aretako iny fantatritsika ny hafa ny hatramin'izay isaky ny mihira fa tsy mihira ny fitiavana izy fa ampirainy ny fitiavana dia tia ny anankiray hoe malalako tsy foko fantatritsika rehetra ity ho an'izay mahafantatra n'ilay hira dia miara miantsambiko ny toniny to mangingina ety raha tsy eo ianao malala to mamanalaky ny laozanao fa malahelo mamelovelo manina anao a manina anao ny lalatsika ity efa safidy oritina lalam-pitiany le feritsedra tsy hitarainana fizay no fiainana manina anao a manina anao a iny lalana iny e afa miraikitra ireo dinantsika ireny natrehny ny abakabaka iny ny famihina tsy ho adiniko ho tsy aivoko ny lakatsika ity anivon-drano malala ao an-tanànako misy mandrahona fa manateny ilay fandresena manina anao a manina anao na fandrahonana hatrany am-ponja aza tsy asarakay mbola mifamihina fity tsy miahotra tsy misy tahotra manina anao a iny volana iny nanatriky ny ranomaso arivariva ilay tafary tsiritsika amoropatany sedra-piti zany sedra-piti any eo amin'nki zany matanjaka be ary anisan'ny hira nandalovan'ny fiainan'ny olona maro na dia nandalo fotsiny teo an-tsofina aza ary filamatra ho an'ny tarika ny asa nataon'ny tarika any ainga ny zara ny fitiavana zay nampihira azy fa tsy no irainy akory mety hoe fampahafantarana ihany koa zay mety tsy nafantatra zay noho ny ihany aloha hoe vitsivitsy any zay mety tsy nafantatra n'izay hirany omiki zay hirany tarika ny ainga zay sy ny zavatra misoratana le filalaovana an'ilay izy moa ao anatina resaka poezia zay mivadika ho hira dia samy hafa mihitsy ny atao hoe auteur mamorikira tonikira ho hira fa mbola hafa ny fahaizan'ny poety mamorona poezia dia iraina zany hoe rehefa alainao ao anatin'ilay tononkira le antsa teny ka vakina dia miverina ho poezia satria na za mamaky ara zany dia misy an'ilay anasorana nalàna anasorana nalàna sy amiverina lay izy fa rehefa tena mandeha indray ny hira ny fahaizan'ny mpamorona ohatra ny onki zany dia ny fahaizan'ny milalao an'izay teny zay hoe rehefa mihiditra za moa mahita hoe ny fo voatsato defina ohatrany hoe rehefa mieritreritrantsika ohatrany hoe ibesa dadama leo jaojoby docter jb dia isan'izany rabesakikeoma zay nahita karazana tononkira
zay tena mihinana ny niditra tany amponiny sarababem-bahoaka rehetra hatrany ambanika hatrany ampony. Fa reto ny fidinao reto ohatra ny hoe mampalahelo daholo zay ny tena hitanao hoe ainy sny tena enjana be sy ho ay zany ny tena hira tiako. Ny amoa zany mihira ny tena tiako n'le hoe anody anao hoe le misy tovavy efa mila hitomany iny milaza hoe reo zavatra rehetra nataonao rehetrarehetra io mbola anody anao reny ary mbola hitsakovanao rahatrzay miaratsiny. Fa ny tonikira manko ngira efa tena tsara le fitiavanao anatin'le izy dia mampalahelo foana koa hoe areo ki spécialiste amin'izay dia miondrika ambany de mbany ary dia mirary soa ary manantena fa dia hototosa soma tsara ny zavatra natao ambany. Mbola misy ny atao hoe hafatra kely avy amina mpankafihany koa ny omgi avy any Tomasina no hitantsika zay rehefa ao anaty diary fa zaho aloha hoy ianao ny hevitrao ao anatin'ny hoy ianao miaraka amin'ny GIGAM, notre compétence à votre service. Izay hoentiny rindra tahiry ho an'ny androany manao ny tahiry miarabanareo mirahalahy sy ny mpijery any an-tokantrano ihany koa amin'ity androany ity. Ia, tato ato izay dia miresaka oabolana hatrany isika rehefa larobia eo amin'izay indrindra koa satria isika amin'izao fotoana izao anatin'ny iray volany teny malagasy a dia nisafidy oam-pitenenana iray izahay a ho an'ity androany ity ary nanontaniana ireo mpandalo sy ireo mpijery izay sendrana ihany koa ny oam-pitenenana izay nalaina atao anatin'izay ho ianao izay dia ny hoe raha fotsy be verilona ka miandry izay higadona ny fantatry ny rehetra ary ve izay mamaly izay ity sary manaraka ity hoe mba toy izy kely ity fomba fiteny ity hoe raha fotsy be verilona. Raha fotsy be verilona tsy fantako. Miandry izay higadonany raha fotsy be verilona zay dia toy izany hoe mety inona ny toy an'izay tsy haiko raha fotsy be verilona fotsiny zay aloha zay no haiko zay no ihaniko. Miandry izay higadonany tsy haiko tsy fantatra andriamanitra tena tsy ihaniko mihitsy le izy ohatra ny hoe tampoka be koa dia ohatrany tsy voadinika mihitsy raha fotsy be verilona tena ohatrany tsy haiko tena tsy haiko raha vao resaka oabolana momba ny olonako. Miandry izay higadonany dia miandry izay higadonany tsy dia voavo ake le oabolandi raha potsy be verilona dia ahoana ny toyana ake raha potsy be verilona mitady fanoto zany zay tsy fantatro zany tsy fantatro mihitsy na eritreritra ena tsy haiko raha potsy be verilona zaho zany tsy haiko le raha potsy be verilona. Raha fotsy be verilona tena tsy taiko zany dia manjary mafina inona kinto ay miandry izay gadona amin'ny marina hoe raha fotsy be verilona zany ohatrany tsy de patapataka ihany fa tsy de fantako ny hoe fitenenana anazy hoe anitra ve vao tsy raha fotsy be verilona tsy fa miandry izay gadonany merci madame. Petsapetsaka ihany nahita petsapetsaka koa tsy mahay miandry izay gadonany tena toy ihany fa inona no mety tena dikan'izay ho ampitenena zay. Ie, ho ampitenena izay ilazana indrindra zany ny olona iray izay verevitra satria ny raha fotsy be efa fantatritsika fa ilazana olona efa nahazo taona eo amin'izay indrindra tsy manana hery andeha hitediavana an'izay laona izay izy an raha ohatra moa zany hoe very laona ny laona mavesatra ihany koa ka raha ohatra hoe very ny laonany a mety atrehitra izy hoe tsy ho lasa lavitra ny olona nangalatra an'izay laona zay dia miandry fotsiny izany hoe any ambadibadika any mety isy ampiasa le laona dia miandry an'le anotony olona vary zany dia le feo an'ny voalohany iny hoe zay efa migadona le laona dia mieritreritra izy hoe any izay le laonako. Ho an'izay mahafantatra ny laona tokoa moa talohatsy inona misy vato be izy no amboarina tsy dia afaka mihetsika loatra ary le raha fotsy be verilaona firesaka ihany izay satria marina tokoa fa tsisy afaka hitondra laona mandeha lavitra fa be dehibe koa moa ny mahafinaritra amin'ity zavatra ty hoe raha fotsy be verilona fanoto sisa lalova ho an'izay tena mahafantatra ny laona ny taona
eny ambanivohitra farafakely le izy zato kilao farafakely zay moa zany manana zao zao zay any ambatondrazaka dia tsy tafahetsika eo amin'ny toerana misy azy tsono mihitsy le izy aloha fa dia mbola ampiasaina tsara la izy tsy mba ohatran'le loana azo le arotsaohatraofa ny azy tsy maintsy loarana avy ao anatiny ao zao ka le olona mangalatra nyireny koa zany dia filambaniny amin'le rafotsy le izy ia sotra anao tahiry a nitondra an'izay valy mpanontaniana sy fanazavan'izay sotratsika rehetra nanaiky nyrespet ihany koa hoan'ny androany ivadika vaovao afy sika insolite afakely izay atao hoe mbola ilay resaka rekord no resantsika zany hoe ny zava-bita tsara indrindra any Chine indray izy ity ary tetezana anisan'ny lehibe indrindra sy avo indrindra kanefa ny mampiavaka azy dia izy vita amin'ny fitaratra manontolo izany hoe izy no tetezana fitaratra lava indrindra maneran-tany a inona ny mahafitaratra azy ary inona ny mampatahotra ny olona mandeha eo ambonin'izy ity a dia antsary no afantarantsika an'izay ity no antsoina hoe tetezany mahery fo na pondero ao amin'ny valanjavaboarin'ny Chine Zhujiang faritany sinoa iray ao Hunan no ahitana azy vita amin'ny fitaratra ranoray ity tetezana ity izay no tena mampiavaka azy rehefa mandalo aminy dia tsy maintsy hita avokoa ny any amin'ny 1800 metatra mialan'ny tany amin'ny mahavita amin'ny fitaratra ilay tetezana ho an'ireo izay sarotahotra namanay ny iainany antsoina hoe vertige izany dia tsy dia tsara loatra raha mandeha amin'ity tetezana ity ny fahasahiana mandalo amin'io tetezana io rahateo no antony nanomezana azy ny anarana hoe pont de héros ny fahasahiana ilaina raha toaka andalo amin'io tetezana io rahateo no antony nanomezana azy ny anarana hoe pont de héros izy no tetezana vita amin'ny fitaratra lehibe indrindra maneran-tany izay mire fitelonjato metatra ny alavany matevina mihoatra lavitra ireo hazo be fampiasa ananganana tetezana ireo fitaratra izay mandrafitra ny pont de héros tsy namako rendry saka izy tsy mety amiy kokoa aloha raha za manokana ary tena olana amin'ly izy misy feo an'le izy ohatrany hoe tsy natao an'izany mihitsy namba le izy kaatahotra mihitsy le ambiance andrareo ambony mihitsy ny fidinina lafo koa mana tsy ary mandoa vola mandeha amin'izy zao ohatra sa zay no tsy fantaambiance touristika ie resaka iverina kely eto an-toerana antsika dia iresaka ny tarika ny ainga sy eo amin'ny kindray anatin'ny diary akoatra ny mampira azy a dia fandaefa noresahan'ny côté any moa ny hoe zava-bitany eo amin'ny gihany koa teo amin'ny sehatry ny fampianarana ary dia mpianatra manokana ireto a naniry ny anome voninahitra manokana ihany koa ny eo amin'ny giha izay a avy an'ny tomasina izy ireto a ary mazava ho azy tsy afaka nanatrika ihany koa ny fandevenana ary tsy ry dia izao amin'ny alalan'ny fahitalavitra izao izy ireo no mba naniry a iresadresaka ny momba ny eo amin'ny giha
amin'ny nalasan'ny tompoko larabesaiky viom fantatry maro amin'ny anarana hoe omgi teo amin'ny sehatra ny zavakanto toy ny mozika sy ny aisoratra ary tonkalo izay efa solombavam-bahoaka sady mpampianatra no mpitaiza tanora ka anisan'izany ireo vondrona mpianatra monina ao ankiriry tomasana izay mianatra ao barika dimy dia miombona alahelo amin'ny vahoaka malagasy rehetra sy amin'ny fianakaviana ary ireo mpankafy ny tarika ny ainga fa indrindraindrindra ireo mpikambana ao amin'ny tarika ny ainga izay nitarihany tompoko lahy zay mpianatra vaty tomasy moa agnisany nahazo tombontsoa lehibe tamin'ny tompoko lahy agnisany zegny moa resaka plateforme de dialogue resaka cellule de paix social koa izy moa agnisany olona lehilahy tia fandriam-pahalemana ary tia filaminana tsy de tia sotasota loatra ke zegny moa antony nanangana resaka paix sosialy atamin'ny université ny barika dimy ke raha fanaregny zavatra nanjo azy tsy afaka angigny foagna zay mpianatra fa agnisany mbô agnano fiaramihora fianakaviagna fiaramihora mpiaramiasa ary mivavaka ho an'ny fagnano tompoko lahy ary mbô magnentagna azy koa zay mbô hivavaka ho anay koa mbô havita fianaragna anoho ny asa zay nataony laho amin'ny izany de tegna olona manana ny maha izy azy tena miavaka tokoa manao faran'izay azo natao izy amin'ny fikatsahana ny ampiroborobo ny fampianarana eo anatrehan'izany rehetra zany dia misy ny teny fampiononana izay ikambanan'ireo mpianatra ireo atolotra manokana ho an'ny fianakaviana sy ireo mpikambanao mitarika ny ainga ary ireo mpakafiany eo amin'ny rehetra izay ny avy an'ny tomasina tsy haiko raha misy ampina ianao momba zay eto ny ampina moa zany ny arakala teneniko zay hoe ny rehetra moa efa mahazatra angamzay raha manjoy ny lalam-pirenena fa fito afaka mitondra voninkazo kely tsika afaka mitondra soratra kely mitoerana ao raha ohatra moa zany misy ny karazana pejy na ohatra zany anytarika zay mbola aoa de afaka miditra any rehetrarehetra ny akoatran'izay moa zany de tena mijanona mihitsy anisan'ny hoe ho legende ary anisan'ny ho hira ho voizina tanteraka satria na nitarika aza amin'ny asabotsy de efa anao fampisehona any finorivo de mitohy ny firana ny hirany ary misy moa ny hira efa iraina any am-piangonana misy ny irain'ny choral sy ny resaka fampianarana andresahako teo zany betsaka ny asanganasany ampiasaina ho entina mampianatra sale izy ny zavatra mahavariana mantso ary efa misy olo loatra an'io de dinianao ny zavatra vita rehefa maty izy de be de be ny zavatra efa vita ohatra hoe ny tena tsy avita mitovy zatra vitany zany mbola isy any le tonkalo zay ho ataonao ihany koa rehefa avy eo a fa zao aloha tsika resaka indray ny fanatanjahantena miaraka amin'ny andry lalaina andriamasy tony mahazatra manao ny andry lalaina miarabanareo rolahy miaraba tompoko copa amerika e iresaka vaovao ny tojo tsika raha resaka dojo de mazava azy ny taranja hayady no resanao anatin'izay dia vaovao tsara tokoa satria ny tombora indray ny kloba manana ny hayady judo dia ny knapsa izany izay namorona ny dojo ny mba hikotrana an'ireo ankizy a mpiasa sy ny zanaky ny mpiasa ary ny fadi ny mpiasa ao anatiny tia tahiry nationaly no fitonjovana ny mahaolona itya izay nisokatra tamin'ny sabotsy lasa teo izany andao rahantsika fanadina makasika izany ankoatra ny atletisma sy ny baolina kitra ary nitsipika nity be dia efa nisy hatry ny taona raika mifolo sorivo ihany koa ny taranja ayady karate eo anivon'ny fikamanan'ireo mpiasan'ny knaps na mutuel du personnel de la knaps tsy ny onatreo ireo mpitantana fanosokafana sabotsy lasa teo ihany koa ny dojo ho an'ny taranja ayady judo izay misokatra ho an'ireo mpiasan'ny tanympirenena eo amin'ny fiahiana ara-tsosialy sy ireo vady aman-janany ny mutuel du personnel ny knaps dia natao hamolavola ny mpiasa sy ny ankohonany mba azahoana mifameno satria mifameno tokoa amin'ny kinapsa satria araka ny voalaza teo anatin'ny vatana salama sy ny saina matsilo a no avitany zahoam-bokatra dia mifanindran-dalana amin'izay ny karate moa araka ny voalaza ny karate fa tamin'ny 2011 tany a no efa nisy tato raha anatsikaritsika hoe efa nisy ny fizarana diplôma ary ny judo zany manomboka tsika izao ny fandaharana moa zany dia hanomana isika an'ireo ankizy a sy ireo mpikatroka mba ahafahantsika miroso lalindala kokoa satria
Arka fafantarantsika ny kinapsa, ny kinapsa tsy mijanona amin'ny toerana anankiray famoroso hatrany. Zany hoe mety ho tonga hatrany amin'ny famoahana sangany amin'ny resaka taranja, izany taranja rehetra izany. Misokatra ho an'ny taranja rehetra ny judo ary isaky ny alarobia hariva sy ny sabotsy no miatrika fanazaratena. Ny sensei Ranjato sy Antsa izay manana ny tepana mainty sy izay midanina no mpampianatra amin'izany. Judo zany dia mifototra amin'ny fotokevitra anankiroa lehibe. Jitakyo A, io jitakyo teny japonaizy io a, fa midika hoe ny fiaraha-miasa no ahafahana mahatanteraka zavatra tsara noho ny hoe mandeha irery. Faharoa dia ny seriko zay ny eo. Seriko zay ny eo dia fampiasana arak'izay tratra ny herim-batana sy ny herin-tsaina rehefa hanatanteraka zavatra anankiray mba azahoana vokatra tsara indrindra hoentina anasoa ny tenanao sy anasoa ny manodidina anao. Ankoatra ny fampisehoana taranja judo dia nisy ihany koa ny fampisehoana ho an'ny taranja karate tamin'ny fotoam-pankafana io. Teo koa ny fizarana diplaoma ho an'ireo telo mianadà mendrika tamin'ny taranja karate teo anivon'ny kinaps karate izay mitaizany tsirairay ho tongolombanina ihany koa. Ia, izay ny mikasika an'iny a dia ipalika ny masoandro ho an'ny rampitso na dia ambany hatrana aza ny maripana telo mangatsika indrindra ho an'ny Antsirabe, valo an'ny Fianarantsoa, sivy ho an'ny Antananarivo, ny mafana indrindra kosa dia valo ambin'ny folo ho an'ny Antananarivo ohatra, dimy ambin'ny folo Fianarantsoa ary fito ambin'ny folo ho an'ny Antsirabe. Ao anatin'ny ririnina soamantsara isika izany amin'izao fotoana izao. Izay no mamarana kôty misy an'ilay izay ity nalaiko tao anatin'ny Facebook ity zavatra ity. Rehefa manao fampisehoana i Omgi mitarikanitarika ny aingana rehefa miresaka amin'ny bandy izy zany a, dia izy lahy mananatra izy miaraka amin'ilay tanana loatra an'izao sy ilay tanana loatra an'izao, izany hoe mametraka izy. Dia rehefa miteny izy dia tonga dia ny olona tonga dia tratra foana daholy. Ity zany a karazana fampianarana sianatra ity hoe arak'ilay teny filamandrentsika foana hoe tsy mihirany fitiavana izy fa ampirainy fitiavana dia ohatr'izay ity. Ohatra ny hanatra ho an'ny tanory ity tarigetra ny lahy no teny vakiko mamarana ny zoolozite zao. Tarigetra ny lahy tsy kanosa aho le tsy raha nitaiza any lahy hoe ho anjoro firarazana ivavaka irary sy hiantso zanahary eo anjoro trano eo, fa ity ny tarigetra amezako any lahy, tarigetra mandramaty hitaizana ny fanahy raha mivetsy fivavahana tsy angataka ny irina fa aniry izay angatahany. Eny an-dalam-piainana eny raha mamaky loasahy tany efitra mangina to mangovotra ny saina te hidradra hitaraina fa irery mila namana, fizao mitarigetra ifehezo ny aty fo ny mamelatra ny tanana tsy ny namana sakaiza fa ny ho sakaiza nanana. Eny maro rendrarendra mahasarika fanahy eto ambony tany eto, lanja miakatra daholo ka miovaova volo na hatramin'ny fitiavana ary asehoako any lahy na efa hita sy ny re ka ity mitadio ny tena zava-dehibe na ho mamy na ho ngidy tsy ny fidy izay tiany fa ity izay finidy. Ary farany tsarovy fa tsy mora ny mife eo anivom-piarahamonina fa zavakanto io ka tandremo sy ahitsy io mba tsy hahavery asina, ka izao ny tarigetra amehezo ny heritsaina ny zava-dehibe ary koa miteny ilaina amin'ny asa izay zakaina tsy ny milaza izay atao
fa ny manao izay lazay. Mirary soa antsika rehetrarehetra. Ia, mirary alina mahafinaritra antsika rehetra dia misaotra anao ihany koa gôty ny tondrana izay a vetsovetso izay a aorinny LGT dia tiany olo fa toy ny manzatra ary LGT kosa dia miverina rampitso amin'ny fitora sasandray veloma tompoko. Avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy, nanoutra wanao teo. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. You make Tanoura-chan, à ton attention le JT, miaraka amin'ny Gent. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny LGT. Ny safidin'ny Malagasy voalohany, Socline no miaraka amin'ny LGT. Socline ny safidiko. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 ariary. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT. Soyez beautiful dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT.